mianatra eo tongotrao. Fahalomerabantsika tsirairay avindray tratra ity fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe amin'ity talata ity manona ny fahasoavan'ny tompo aminao any koa izay manaraka tsy tapaka zao fandaran'izao. Alohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona ny dia ivavakisika. Ry tompo Andriamanitra eo mbola vempisaoranao zahay ny amin'ny tompo-taona izay omenao an'io. Ireny tokoa ianao raha mangina isa tokantrano tsirairay avy izay manaraka an'izao fianarana ny teninao izao ka hitondra voka-tsoa ho azy ane ary toetra eo amin'ny mandrakariva ianao ampahafantatra ny fahamarinana. Tonoana sy angatanay minaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe nijoro vavolombelona tsinahy i Pilato. Imbetsaka manko i Jaona no nitantara mikasika ny fihezahan'ireo mpitondra fivavahana mba hisambotra an'i Jesosy sy hitondra azy mba ho tsaraina ary ihany koa ny hanameloka azy ho faty. Lohahevitra anankiray eo amin'ny filazantsarani Jaona ny filazan'i Jesosy matetika fa tsy mbola tonga ny fotoany, izany hoe ny fotoana hamonoana azy amin'ny hazo fijaliana. Efa tonga ny fotoana ankehitriny, nisamborina tao amin'ny sahany Getsemane Jesosy ary nentina teo amin'ny Anasy, avy eo tany amin'ny Kaiafa mpisorona be ary nentina indroa teo amin'ny Pilato. Vavolombelona maro avy amin'ny saranga rehetra no nantsoiny Jaona mba hanambarany maha-Kristy an'i Jesosy. I Pilato ilay gouvernoura izay nitsaran'i Jesosy izao no antsoiny. Fijorona vavolombelona manan-janja tokoa izany satria Romanina manko Pilato ary koa gouvernoura no sady mpitsara. Jiosy olon-tsotra mantsy ny ankamaroan'ireo vavolombelona hafa. Ahoana moa izany no ifandraisan'ny valim-pitsaran'ny Pilato amin'ny lohahevitry filazantsarani Jaona? Ny zoma maraina be no nentina teo amin'ny Pilato Jesosy ny andefan'ity mpifatotra ity aingana ho amin'izay tokony hafarany, izany no javotry Pilato. Nanintona ny saina nefa ny fihetsika naseho an'i Jesosy. Nanadina an'i Jesosy akaiky ity gouvernoura ity ary nandre avy tamin'ny molony hoe izao izy no nahaterahako ary izao no niaviako amin'izao tontolo izao dia ny hanambarany marina izay rehetra avy amin'ny marina dia miaino ny feoko. Na dia manameloka an'i Jesosy ho faty aza ity gouvernoura ity tamin'ny farany dia nambarany intelo ny maha tsy manatsiny azy ary nisoratany teo ambony hazo fijaliana izao soratra izao manao hoe Jesosy avy any Nazareta mpanjakan'ny Jiosy. Izany no namaranany ny fijoroana vavolombelona momba an'i Jesosy sy ny maha izy azy. Na dia teo aza nefa ny fanambarany fa tsy meloka Jesosy dia nanameloka azy ho faty ihany izy. Ilay fahamarinana mihitsy no nijoro teo anatrihan'ny Pilato saingy noho ny fiainoan'ny fandrahoana ny vahoaka dia nomelohany ho faty ihany Jesosy. Ohatra mahonena manao ahoana re izany momba ny tsy fanarahana an'izay asehon'ny feon'ny fieritreretana sy ny fo atao araka ny tokony ho izy. Dia izany tantarana izany tokony ampisainantsika manjakariva, tsy atao indray mitompo maso dia ajanona fa aoka andinika an'izany manjakariva isika fa naneo manjakariva ny maha izy azy Andriamanitra hatrany farany. Ary isika kosa ny amin'ny tsy fahalalantsika dia aoka angataka famelan-keloka, angataka fifonana aminy ka andray azy amin'ny mpanetretena. Amen. Irenay tsara andrizan-danitra mbola misaotra anao izahay ny amin'ny izany teninao izany. Irenay tokoa ianao Tompo mba hiasa ao anatinay tsirairay avy ka ahafahanay mahatakatra ny tianao ambara isan'andro izahay dia tianao anao dingana tsaratsara kokoa, handray ny fahamarinanao ihany koa fa tsy toetra amin'ireo izay rehetra efa mahazatra anay dia foazo ny foa mampanahinay mba ho lenany amin'ny zavatry ny lanitra. Handray ihany koa ireo fahamarinana rehetra ary handray fanapa-kevitra ny anaraka an'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.